raha ampitso no tonga ireo bilitatokana ho an'ny fifidianana sy olom-bavambahoaka miantso ny mba hifehezan'ireo kandida roa ny olony anara-dalàna ny senita. Nanomboka androany ny fizarana ireo passeport elektronika amin'ny volana desambra 2024 kosa no tsy maintsy hivadika tanteraka amin'izany isika eto Madagasikara. Kitra tetsy Anosy Zato, raikitra Andrombo, ray mpianakaviana iray namony ainy, velobiriky teo amin'ny firifa no nafaty azy. Ary farany, nampatsiany nafatesan'ilay mpilalao sarimihetsika James Dean nafaty ilay mpilalao horonan-tsary ao anatin'ny Fast and Furious Paul Walker ny sabotsy lasa teo. Manasanao ampananjana ary tompoko lahy sy tompoko vavy ahatratra amin'ny farany. Femmes, tour à tour fortes ou fragiles, nous aimons. Femmes, nous profitons de chaque instant de la vie. Softex, pour nous, est tellement nous. Palina trano tompoko lahy sy tompoko vavy ny tsidihana ny tokantranonao amin'izao hariva izao. Manasanao indray anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM hatramin'ny farany. Ny mahakasika ny fifidianana avy hatrany no mboantsika ny fampahalalam-baovao amin'ny ity hariva ity araka ny fanambaranao tany amin'ny lohatenim-baovao raha ampitso no tonga eto Madagasikara ireo bileta tokana misy hatrany amin'ny 12 tapitrisa hiatrehana ny fifidianana fihodinana faharoa amin'ny filoham-pirenena sy ny solombavam-bahoaka atao amin'ny 20 desambra ho avy izao. Etsakilan'izay miantso ireo kandida roa mpifanandrina hifeny pomba azy avy amin'ny fanarahan-dalàna ny eo anivon'ny senita Nandriana Rajohnson. Ahoana ny fomba anatanterahana ny fifidianana roa atao indray mandeha amin'ny 20 volana desambra ho avy izao. Tamin'ny fihodinana voalohany na dia teto an-drenivohitra aza maro ireo mpifidy tratraoriana no tsy afaka nifidy intsony noho ny fotoana voafaritry ny lalàna amin'ny 5 azo antoka fa hitako fotoana bebe kokoa noho izany amin'ny 20 volana desambra ho avy izao. Ny fahaenina sy fahafitony volana desambra ho avy izao kosa no anaovan'ireo rantsa mangaika ny seneta fiofanana momba ny lamina rehetra ao anatin'ny birao fandatsaham-bato. Raha pitsy kosa no tonga eto an-terana ireo bilitay tokana ka hozaraina voalohany amin'izany ireo distrika lavitra. Ny nahatonga ny ataoko hoe ny fiemorany kely fotsiny raha pitso ny fahatongavan'ny bulletin satria 80 distrika eo zany no vita aloha dia ny emballage moa araka lazaiko foana hoe le manao l'écolisage zany no matarataraiky azy dia raha pitso zany tonga ny 80 distrika sur 119 ny ambiny sisa moa zany dia tonga amin'ny fahaenina ny volana desambra zany hoe zay distrika lavitra be indrindra zany no natao ny atongavany raha pitso dia fa tonga eto toerana ihany koa moa zany leo jourtena anankiray avy any amin'ny ratsa mangaika ny senita avy any amin'ny distrika hiaraka amin'ny camion hitondra an'ireo entanareo zany manomboka amin'ny fahaefatra ny volana desambra izao izay moa zany no anatin'ny programa ny calendrier ny senita ihany koa. Mbola manampy ny senita amin'ny fifidianana ho karakaraina ny sadaika ka vola mitentina $900 tapitrisa no efa ao anatin'ny kitapom-bola amin'ny PNUD ao amin'ny PASEM. Entina andoavana ny fampiasana ny helikoptera tamin'ny fihodinana voalohany sy ho an'ny tambo-karama ny vondron'ny birao mpifidianana ho avy ireo vola tonga ireo. Nanao antsoavo ho amin'ny siny fandriampahalemana amin'izao akantoko ny fampelezan-kevitra izao ny filohan'ny senita ka ireo kandida filoham-pirenena roa izay hita fa mifanipan-kevitra sy samy manao ny hevitra rehetra azahoan'ny fandresena noho ny atefan'ny teniny. Matoky izahay fa tena fanirian'ny vahoaka malagasy rehetra ny mbola isiany izany fampelezan-kevitra mizotra ao anatin'ny filaminana izany manaza ny soatoavina malagasy miorina amin'ny fihavanana. Ny hevitra no ampedina fa tsy ny olona tsy mitovy hevitra sy tsy mitovy kandidato hoanana akory no hiady ifamaky loha na ifampikasitanana. Fampelezan-kevitra anazana anazavana ny fandaharan'asan'ny kandida sy ny vinam-piarahamonina arosiny mantsy no tena andrasan'ny mpifidy. Izany indrindra no isian'ny fandaharam-potoana maimaimpona amin'ny aino amanjery mpanjakana anomezana sehatra mitovy lenta ny kandida tsirairay izay karakarain'ny senita miaraka amin'ny tompona andraikitry ny RNM sy ny TVM manerana ny nosy mampirisika ny kandida rehetra
ampiasa io sehatra io ary izahay satria fanararaotra ny fahazahoana sehatra ahafahana mampita hevitra amin'ny mpifidy manerana ny nosy izay ny haino amanjery-panjakana ihany no any maharakotra azy hatramin'izao aloha. Mahakasika ny lisym-pifidianana kosa amin'ny 15 volana desambra ho avy izao no ampidirina ireo tsy tafiditra ao anatin'izany. Ny 300 biltain tokana no natokana ho an'ny birao-pifidianana hitsonjovana ireo tsy ampy. Tafiditra ao anatin'ny fikarakarana sy fanomanana sahady araka izany ny vondron'ny senita amin'izao herinandro vitsivitsy tsy hatongavin'ny fifidianana izao. Mbola mahakasika izay fifidianan'izay hatrany fampiasana ny bileta tokana, fomba fifidianana, ny fandrindrana ny sehatra manodidina, ny fitaterana ny valim-pifidianana, ny fiarovana ny birao, ny fanisambato no ny fampizaran'ireo vondrona ao anatin'ny firenena amin'ny teny frantsay tamin'ireo vondron'ny senita androany. Efa niatrika fifidianana miara-mandeha tahaka izay mbola ho tanterahany teto Madagasikara, izany hoe fifidianana filoham-pirenena miaraka amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka no antony nanaovana izao fampizarana izao. Fanampanazavana. La file d'attente, les électeurs qui arrivent. On prend comme ça, c'est une salle, par exemple, un bureau de vote. Vous avez la queue, là, les attentes qu'il a. Vous avez le premier agent du bureau de vote, qui s'appelle assesseur suppléant. C'est lui qui aligne les électeurs, parce qu'il suffit qu'il y ait des problèmes à ce niveau, que le vote, vous risquez de ne pas avoir. L'électeur entre par la porte. Il va voir l'assesseur numéro 1. L'assesseur, disons, il reçoit donc sa carte d'électeur, vérifie l'absence de l'encre indélébile sur le doigt et l'inscription sur la liste électorale. Dès que c'est OK, il passe voir le président du bureau de vote. Le président du bureau de vote lui donne premièrement le bulletin. Il paraphe un bulletin et lui donne le bulletin pour l'élection présidentielle. L'électeur prend le bulletin, il ira à l'isoloir numéro 1 ou à l'isoloir numéro 2. Évidemment, avec le pointier, ça veut dire que non, le flux doit être important. Si on peut avoir deux électeurs au même moment, l'un peut occuper un isoloir, l'autre occupe le second. Il va donc à l'isoloir numéro 1, il marque son bulletin, il vient à lire et qui est apposé au milieu du bureau de vote, il va déposer son bulletin. De là, il va voir le secrétaire qui est qui a le deuxième rang au niveau du bureau de vote. Le secrétaire lui paraphe le bulletin et lui donne le bulletin législatif. Il va maintenant soit à l'isoloir 3, s'ils sont à 2, l'autre va à l'isoloir 4. Et il vient déposer à une deuxième urne qui se trouve à ce niveau. Et dès qu'il finit, il va voir l'assesseur numéro 2. Ici, il fait émarger l'électeur, applique de l'encre indélébile et remet la carte à l'électeur. Et de là, l'électeur sort pour repartir. Mahakasika ny fampianarana mifidy monina raha anao tao anatin'ny farany ny fanadihadiana farany teo iny. Fa eo amin'ny akony ny fampelezan-kevitra kosa indray raikitra ny fampisehoan-kery ara-politika amin'ny endriny rehetra eto andrenivohitra ankehitriny namenona Tsonjombe ny avy amin'ireo fikambanana sy atoko politika miaradia amin'ny filohan'ny tetezamita Omaly. Tahaka ny nataon'ny Pomban-Dravalomanana Mark feno olona ihany koa ny Coliseum tato anatin'ny fampelezan-kevitra treto aloha izay nanao fampelezan-kevitra tao Tsonjombe dia nahafenon'izany avokoa ampy andrefesana ny herin'ny mpanao politika iray ve ny fahafahana mameno ny Tsonjombe Iltasinjo. Mitombina fanontaniana raha ny vokatry ny fifidianana farany teo no jerena. Nahafeno an'ity sehatra ity ny candidat Roland Ratsiraka ny 12 oktobra 2024 farany teo. Ny lokomena ny Coliseum feno hipika, ny eno ireo mpanatrika, na alina ny fampisehoana, ny oraka ihany koa ireo mpijery rehefa nikabary ny mpanao politika. Ny valo ny fifidianana, 900 no azon'ny Roland Ratsiraka manerana ny nosy ka tany Tomasina ny ampahany betsaka tamin'izany. 300 mahery ireo vato no azony avy eto Antananarivo. Nahafeno an'ity sehatra ity ihany koa i Jean-Louis Robinson
kandida Andravalomanana Mark izay nilaza fa anokatra andreo aina manjerina akatony sy anao any Lalora Valomanana ho Prime Ministre. Nioraka ihany koa ny vahoaka nandre izany. Nahazo vato 220 isanjato ity kandida ity farany teo, saingy ny teto ambonivohitra sy ny afovoantany ny tena nazahoany ny 520 isanjato ny vatony, ka 3 sy 4 isanjato ny vatony tany amin'ny faritra hafa. Nahafeno ity toeranyity ihany koa Hiera Jonary-Mampianina izay nahazo vato 520 isanjato tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo, saingy tany Fianarantsoa sy ny faritra avaratra ny tena nazahoany ny ampahany betsaka tamin'ny vato azony. Omaly, andro vitsy tao aorian'ny fanazavana nentin'ny ministry ny ato tany momba ilay dekre nanovany ao anatin'ny lalam-pifidianana momba ny tokony ijoroany ny filohan'ny androm-panjakana ho tsy momba ny aty sy ny aroa. Nameno an'ity kanja ity ihany koa ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina notrony ny filohan'ny CST Dollara Solosoa rehefa naneho andreo kandida député enina miaraka amin'izy ireo mirotsaka eto Antananarivo. Raha toa ka anjato ny tokony aseho teto. Inefatra metona izany zao, atramina havitanana ny Tsonjombe no nisy mpanao propaganda na afeno an'ity sehatra ity, izay mazaka ampijery hatramin'ny 5 alina isa. Efa mipetraka amin'ny kolontsaina politika malagasy ve ny hoe hevitra sy fandresen-dahatra marina no anatrehana sy fivoriana kalamanjana iray. Ahafahana mahita taratra ny herin'ny antoko politika iray ve manoloana ny vahoaka malagasy ny famenoana kianja tahaka izao. Nanaprofo ny valim-pifidianana farany teo fa sarotra ny maminavina na ny manombatomba ny safidina Antananarivo. Samy manana ny heviny kosa ireo olom-pirenena malagasy manoloana ny fanatanterahany ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina ny hetsika fampahafantarana ireo kandida mpiaradia aminy tetsy amin'ny Coliseum Matsonjombe Omaly. Ho an'ireo izay nankasitraka izany dia nambaran'izy ireo fa kandida miaradia aminy ireo karariny loatra izany. Ho an'ireo izay misalasala indray dia ny lalàna nambaran'izy ireo fa tsy mifanaraka amin'izany. Misy kosa ireo izay tsy mankasitraka velively fanatanterahany ny filohan'ny tetezamita ny fotoana Omaly noho izy voararany tondrosotry fanampanazavana. Dia gaga tokoa rehefa nahita vaovao an-gazety satria filoham-panjakana izy aloha hatreto ary efa mipetraka ny feuille de route milaza ny amin'ny fitsipika hiatrena zao fifidianana zao. Aminay zany dia ho anay zany dia mifihetsika ireny dia tena fanososena kitsirano fotsiny zao ny zavatra fanarana tao amin'ny tondrozora izay efa napetraka satria hatreto dia mbola filoham-panjakana izy fahefana fanaovana tsinotsinona amin'ny feuille de route ireny ary raha izay no lazana dia ho anay dia tena hoe fiantsinany vahoaka malagasy ny zavatra toy ireny satria rehefa misy dekretinao avoaka avy mifanaraka amin'izay mety heverinao tombontsoa mifanandrify amin'izay katsanao dia amoahana itsy volana fotsiny zao izy mba hanan-kery amin'izay mety ahitan'izay lalakivoana amin'izao zavatra efa mitatao amin'izareo zao dia tsy mety reny aminay to amin'ny mahavahoaka tsotra anay. Fahitako an'ilay fandehanany teny amin'ny Coliseum dia vao maika ohatra miteraka savorovorona sa ve hoe te fisesehoana hoe mbola ity aty raha olona vonona tena hoe iroso amin'ny fitoniana indrindra fa amin'izao fifidianana deuxième tour zao izy tsy tokony hanao an'ireny fihetsika ireny na mety mipetraka konkoa le mety hoe tsy mahatoky valeur atsony izy raha izay faharoa manarakaraka an'izay ohatrany hoe manao propagande n'ilay député any izy izay ny tena fahitako anazy teny ireo ny député atolony izany dia mety hoe ireo ny tiany hotohanana. Ny nanaitra kely fotsiny hoe ny fisian'ny président tetezamita amin'izao fotoana ao anatin'ireny ve le lalàna araka ny lalàna ve reny sa tsy araka ny lalàna tsy za moa tsy nalala tsara hoe naneho hevitra ve sa tsy naneho hevitra fa na izany zany za zany ametraka foana hoe tokony hajaina ny tany-tandalàna sy lalàna mipetraka eto amin'ny firenena zany amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsiny mba tsy savoritaketo tsika dia za maniry ny isina fifidianana marina madio ary mangarahara ary ao anatina fitoniana no anaovan'ny malagasy izany. Raha ny tena rariny sitsiny tokony tsy andeha hoeny izy kanefa moa efa misy lalàna efa napetraka zareo raha tsy diso za moa tsy dia maraka tsara n'le resaka iny fa fahalalako anazy nisy lalàna taloha hoe mandrarany fandehanana eny kanefa nohatrany efa nekendrareo le lalàna raha tsy diso dia ohatrany hoe mandeha eny fa tsy miteny ka tsy haiko sarotra amiko ny teny hoe mety na tsy mety le fandehanana eny fa tsy haiko loatra le lalànan-drareo amin'izao fa mivaova foana moa le lalàna zany. Tsy mety aminay aloha tsy mety le fandehanany teny satria amin'izy mbola ao anatin'ny constitution anazy tokony tsy hoeny mihitsiny izy. Tsirairay ngamba nefa mahafantatra daholo ny tsy fetezan'le zavatra ohatran'ireny. Raha ny fahitako anazy aloha dia tsara ihany ny natongavany teo satria hita mihitsy hoe jerevana hoe ireo niaraka hiasa amin'ny firenena aoriana dia tsara izy hoe manatrika sy miaraka amin'ireo jerakaiky.
raha ny azakazaka ny fanomboan'ny propaganda tamin'ny premier tour dia somary nalefaka kosa izany tamin'ny fihodinana faharoa ity. Ho an'ny kandidan'ny filohan'ny tetezamita dia nisy ny fotoam-bavaka no tanterahana tety sabotsina mena omaly nentina nanomboana ny fampelezan-kevitra ankilany. Ny kandidan'ny filoha teo aloha Jean-Louis Robinson kosa dia ambositra sy Antsimondrano no vangena ny resahany manodidina ny fahasalamana fanampanazavana. Tety sabotsina mena tamin'ny alalan'ny fitoam-pivavahana no nanomboan'ny kandida Era Jonar Mampianina ny fampelezan-kevitra ho an'ny teto Antananarivo. Anisan'ny votra nandritran'ny fotoana ny fitoam-bavaka izay nentina hitondranam-bavaka ny firenena. Androany koa no nisy ny fanambarana ny fanoana ny zanak'Imady ity kandida ity. Ny fahitan'reto farany ezaka vita no antony ary tsy misy ny takalo no hiatran'ireo mpanoana. Anisan'ny nanambarany fanoana ity kandida ity ihany koa ny sasany amin'ireo mitonona ho fikambanany tsy manakasa sy ireo mpiasan'ny orinasa fakaba. Ankilany omaly ny kandida Jean-Louis Robinson dia nitsidika Nambodratrimo sy Atsimondrano. Ny fanindran-dalana tamin'ny andro resam-pirenena iadina amin'ny tsimikaretina VIH fa SIDA ny andro omaly ka nanambarany ny kandida fa marefy ny fitsaboana ity aretina ity. Noho izany dia ezaka hoentiny eto Madagasikara ny fananana drafitra ara-pahasalamana ara-dalàna. Eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana kosa indray mifamaofao ny vaovao avy an'i Thomas nandroany rehefa nisy miaramila ny FIS na ny force d'intervention spéciale voatana ny mpitandro ny filaminana ny antoerana noho ny resaka kidnapping. Ny zananao Marina ny vaovao nanao iraka manokana ireo miaramila ireo tany Thomasina raha ny fanazavana azonay na dia efa atao famitorana azy ireo miaramila ireo hatramin'ny androany arivo tsy mbola nisy hatreto ny vesatra na fitoriana hiampangana azy ireo re ihany koa fa raha mpitsy maraina no hiakatra fitsaranao Thomas ny tirara ity ary raha itsika eo ihany ny antsipiriny mahakasika izay vaovao izay. Pejy sosialy hatrany fa trangam-piaramonina kosa indray no hanohizana ny fampahalalam-baovao raim-pianakaviana iray 430 taona no maty vokatry ny korotana taorian'ny baolina no lalaoviny tetsy Anosizato Malalaady tokony tamin'ny enora sy sasany Velibrik teo amin'ny firifany no nahafaty azy tamin'izany efa niezaka nitondra azy tany amin'ny hopitaly ihany ireo namany saingy tsy nahatanany aina izany Ajarandrianatoandro. Abibina izay no azo ilazana nazo any solofiniana Jean Michel raim-pianakaviana iray nisy namony tetsy Anosizato ny lahady 2 Desambra teo tokony tamin'ny enora sasany ariva. Nanao lalao famarana ny ekipan'izy ireo tamin'ny baolina kitra. Vita amin'ny baolina resy tamin'ny sarainy tsy misy ny ekipan'izy ireo tamin'izany ka teo amin'ny fotoana ny zarana ny loka ny raikitra ny rombo. Toy izao ny fitantaran'ny olona anatrimason'ny zavantranga tamin'ny alahady io. Anisan'ny baolina zany aloha dia nahazo tirobi zany izay. Efa nilavanina ireo olona anakory izay aloha nilavanina voalohany dia tsy nivonona ilay tirobi anay diavana nanao an'iny dia nitizana any ilay baolina aloha dia vita ilay baolina dia eo ampanolorana an'ilay omby ilay ondry io aloha atolotra nindriko lalana amin'ny baolina zany ilay anolotra atolotra vao aminy dia tamin'iny zany nisy tonga dia nisy nitifitra ny fotoana iray mandeha aloha zahako satria izany no président amin'ilay baolina. Diavan'iny dia nisy ady akory ka tery andrefa amin'ny terrain dia avy eo ny mpilava amin'ny brique dia nasiany brique teo amin'ny fifany teo dia ohatran'ilay brique izy dia torana izy dia tonga dia nentinay tamin'ny hopitaly dia tonga tamin'ny dily izy dia tapitra ny ranomasina andreo fianakaviany Solofo zaza telo ka mbody tsy fidiny vara-datsaka nandraisan'izy ireo fahafatesany tsy anaiky fa tsy maintsy ametraka fitoriana izy ireo raha ny nambarany vadiny. Nisy baolina zany tetsy tamin'andro dia nisy finalina tetsy tsy mitady dia tao no tonga ny fifamonoana azy. Raha nieritreritra ny toro mihitsy izay satria tsy niady ilay olona tsy naninona nefa ny aina fotsiny sovenina sy soratra. Efatra amin'ny fahakely ny mpilalao baolina kitra Solofo raha ny nambarany reniny be sangisangy izy saingy tsy tia miady aman'olona raha ny nambarany hatrany. Nahenoko azy voalohany tompoko andeha hidina satria efa nirava ilay baolina dia hoe anisaka leka izy amin'izay andeha hody. Kanjy vao akaikikaiky ny zalony tangorongoana teo dia iny ny zanako ny tsirara be. Malahelo satria zanako tsy naninona tsy niady tsy nilahady tsy naninona nefa tonga dia maty fotsiny ny teny zanako. Izy tompoko raha hoe ady zany izy tsy dia tia lahady loatra fa raha hoe resaka sangisangy zany na vazivazy izy dia tena manana fa raha hoe ady izy tsy mila ady aman'olona zany mihitsy izy. Mbola tsy nisy tratra amin'izao fotoana izao no nahavita ity Abibina ity raha ny filazan'ireo akaiky an'ny Solofo fantatra avokoa izy ireo saingy mbola miandro fandevenana ho vita ireo fianakaviana vao ametraka amin'ny fitoriana. Pejy afa kosa indray nanomboka androany ny sary ireo passeport elektronika ny teny anivo ny sampandra ara misahana izany etsy Anosy.
Amin'ny volana desambra 2024 no tsy maintsy hivadika tanteraka amin'izay isika eto Madagasikara. Tsy miova ny fotoana iandrasana sy hamoahana ny pasiporo ho an'ny mpila raharaha raha toa ka niova ny fomba fiasa eny anivon'ny sapan-draharaha mpanao izany fanadidiny Ilta Asinjo. Miampy avroeny ny fitaovana miasa eto amin'ny sampana mikarakara ny pasiporo eto Anosy. Nanamafy fahaiza-manao ihany koa ireo mpiasa hiatrehany any fanovana izay hiantra manomboka androany. Navoaka tamin'ity andro ity ireo pasiporo elektronika voalohany izay ampiasaina manomboka izao anolo ireo pasiporo biometrika fampiasa hatramin'izay. Marina fa rehefa metraka dosia zany ny atao aminay dia apetraka androany maraina azo rapitso tolakandro. Zay zany tokony ho izy. Fa mahatonga androany zany efa nisy mivoaka satria zay efa nijanona kely tsy hanao pasiporo teo dia somary vitsivitsy le pasiporo miditra dia afaka tonga dia manao sini zay. Fa raha ny tena marina dia pasiporo apetraka atosika hoe latsinainy maraina dia raisina talata tolakandro. Anamora ny fanaraha-maso ny mpandeha sy ny fiondranana anaty fiaramanidina ity pasiporo vaovao ity. Ny pasiporo elektronika moa zany dia misy puce zany le pasiporo stockena le données zany ao anatiny ao. Zay zany ny avantageny ary misy lecteur spécial zany any amin'ny frontière rehetrarehetra dia apetraka eo ambon'le lecteur fotsiny izy dia avoakany daholo zany zay zavatra rehetrarehetra ao anatin'le pasiporo. Zany hoe miadina nosika izy no manalaky koa zany manalaky kokoa ny traitement na vol zany traitement ny passager zay miakatra sy midina amin'ny aeroplane. Amin'ny andavanandro manodidina ny 200 eo ny atota taratasy fangatahana pasiporo tonga eto amin'ity sampan-draharaha ity. Tsy niova ny fotoana iandrasana ny famoahana izany. Raha vao herinandro izao nahafantarana ny raharaha fanodikodinam-bola izay nahavoasiketa ny tale jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana voafidy nandritry ny fivoriam-be ny fikambanana iraisam-pirenena ivondronan'ireo sapan-draharaha ny tahirim-bolam-panjakana na AIST ho filompitantana ity fikambanana ity ny tale jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana malagasy Orlando Ropomanana midika ho fahatokisana ny fahamendrehan'ity lehibe ny tahirim-bolam-panjakana ity izany fanendrena izy izany ho an'ireo mpiasana ity sapan-draharaha ity fanampanazavana. Fa izao zavatra zao zany dia vo ino ty fahitana izay mpiasany tahirim-bolam-panjakana zany dia misy lanjany zany le fanendrena azy eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena zay zany tsy hoe nampisany iny zavatra iny zany no nahatonga azy hoe voafidy fa le siniavany hatra amin'izay zany ny fahatokisana zany nomena azy zany ny fahaizany miasa zany ny ino ma ty fahaizany miasa eo amin'ny sehatra zany na iraisam-pirenena zany na eto anivon'ny firenena zany zay zany nahatonga ny zavatra zany fa tsy hoe mandehandeha ho azy fotsiny zay zany fahitana azy. Firenena 7 ahitana ny vondrona Europeana, Azia, ireo firenena ao amin'ny ACP sy ireo firenena Arabo no mivondrona ao amin'ny AIST fanamafisana ny fizarana traikefa eo amin'ny fomba fiarovana ny volam-panjakana mba hisian'ny fahaiza-mitantana eo anivon'ny firenena misy azy no antom-pisiny. Fanadihadiana kosa no hanohizantsika ny fampahalalam-baovao hatramin'ny volana Jolay teo. Misy trano mijoalajoala miorina etsy Andotapenaka izay mampatahotra ny olona monina eny. Miorina ambony lakan-drano io trano io ary ahian'ny olona hiteraka fiotsahan'ireo trano rehetra manodidina noho ny fototra izay tsy zarizary mitaraina vokatra izany ireo mponina eny amin'ny manodidina fanadihadiany Ilta Asinjo. Mponina tezitra sy matahotra ny ainy ireto mitangorona eto Andotapenaka ireto. Ity trano avo misy rihana 4 miorina eto amoron-dalana ity no antony tebitebin'izy ireo. 4 bolana izay no nanomboka ny asa fandrenana. 4 bolana nangatahana fifampiresahana tamin'ny tompon'ny trano, nanaovana fangatahana fanazavana isan'ambaratongany saingy tsy nahazo navaly ny atreto. Le trano zao mampatahotra ny olona satria le izy bisy teta amin'ity tany misy an'le trano ity. Azonao sady efa mitongilana hanimba zavatra io dia jereo azonareo tena zay efa tompoko zay. Menjery io satria dalana eo ambaniny io dia menjery io maty daholo zay Andotapenaka raha ohatra ka io mitsangana mbola hiakatra amin'ny farany ambony iny dia maty daholo zay tompoko. Miorina ambony lakan-drano izay efa antitra ity trano ity ka iny mponina hitarika amin'ny fiotsahan'ilay lakan-drano sy ny tanàna miorina manodidina izany. Etsy amin'ny manodidina ny trano rahateo tsy ahitana tabilao maneho ny fahazon-dalana anorina avy amin'ny commune. Antony ilazan'ireo izay mitaky ny andravan'ity trano ity fa tsy ara-dalàna ny fanorenana. Le trano ambony tatatra mihitsy sady ambony kanala ambony biso ary ty efa tsy nafitsera velan'ny fanjakana anaovana hoe trano mihitsy. Tsy nahazo an'ity trano ty na miasina permis ty nasina ino ty nasina ino
io zany a tokony tsy ohatry zao ny avon'io a fa mitovy any avony ty trano etrakakely ty ranon'le trano dia tsisy permis de construction a zay mipetraha matsana avy de manara-penitsady a dia tokony isy permis misy tableau zany hitan'olona hoe zao numéro an'ity trano ty. Ahitana tresaka avokoa ny rindrina manodidina ny trano tatoato, trano izay nahatonga ny olona ety hientana amin'ny fangatahana ny andraisan'ny tompon'andraikitra fepetra. Tranam-polo maro no miorina manodidina ity trano ity ary tanimbary maro no miankina amin'ilay tatatra iorena ny fototra ilay trano. Feno lavaka ihany koa ny lalana eran'ny Antananarivo vao herinandro izao no avy ny orana efa maro sady ireo toerana tena sarodalana vokatry ny rano miandrina sy ny lavadavaka tsy maintsy mandeha miadana ny mpamily amin'ireny toerana ireny ka miteraka fitohanana ny fiarakodia fanadihadiany Ilta Asinjo. Eto Ambatoroka, fotaka mandrevy toy izao ny ety rehefa avy ny orana. Ranontany avy amin'ny faritra avo manodidina no mirona ho aty ambany ka manemotra ny lalana. Tsy ahafahana mandeha ity ampahan-dalana ity fa tondraka avokoa, malama raha teo ny fotaka. Ity toerana ity izay faritra iva ary nambaran'ny mponina manodidina fa tsy misy fivarinan'ny rano intsony noho ny trano be loatra miorina ety. Depuis 5 ans angamba io ny tsy ratsy mihitsy fa izao tapina nanomboka tapina le zany tatoato feno trano mihitsy iny dia zao ny farany ny rano avery korina eto, ny rano avery korina ary, ny rano avery hatrany ambodempony dia mikorina eto dolodolo, ny avery ananana koa dia eto ka ahoana moa. Efa zary mahazatra ny olona miaina aminatin'ny tranga toy izao. Misy ihany na dia izany aza ny olona tsara sitrapo mipetraka manodidina manala azy ireny. Tsy mahavaolana tanteraka nefa izany, ahilika eo amin'ny sisiny fotsiny ny fotaka esorina ka manentsina indray ny tatatra fivarotana ny rano. Misy mpanamboatra lalana eto aiza daholo le mpanamboatra an'le lalana. Avy reo fotaka be reo no entiny rika avany reo tonga amin'ny arabe ety zay mampitonga ny embouteillage eto. Misy mpanilika eo karana ripa rehetrarehetra manilika an'ireo fotaka reo mba mitady kely izy tianam-bola kely. Tsy ny fifamezivezena ihany no mahita faisana amin'ity ampahan-dalana ratsy eto Ambatoroka ity fa ny varotra ihany koa. Vidiny entana satria be fotaka dia namepita ry sahirana be. Saika ahitana lavadavaka simba avokoa ny lalana eto Antananarivo. Amin'ny lalana eo Belair, anelanelana Tsakaviro sy Ampandrana, ampolo ny fahasimbana voaisa. Toy izany koa ny any amin'ny 17 hektara Ambohimanarina, Antanimena ary Androndra. Ivadika pejy afa-kosa indray isika bonsai, fikarakarana zavamaniry anaty vazy ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy androany, tetsy amin'ny Alliance Française Andavamamba ny andiany faharoa amin'ny varotra fampiratiana bonsai. Zavamaniry ho kolokoloana amin'ny fomba matianina tanteraka, mitaiza fo, ananana fandeferana, manala stress, hafantarana karazan-kazo ary mampidi-bola. Vidiny mahatratra hatramin'ny 70 tapitrisa. Fanadihadiana hoentiny Gaetan Andriatsilavo. Hazo maniry miendrika tahaka ny hazo efa lehibe, saingy kely, koloina tsy ioatra ny abetadiavina, nefa maniry tsara ary kanto sy mahafinaritra ny maso. Karazana kolotsaina iray manontolo ny fikoloana ny bonsai. Eto amintsika, misy ny malagasy bonsai, izay metsehatra manokana ity karazana fambolena hafakely ity. Vitsy ny malagasy no tena malala azy ity. Fomba mampanao izy ity tany ivelany, ary efa tafiditra eto amintsika ihany koa, noho ny lanjaran-tsaina sy ny kanto fonosy ny fikirakirana azy. Ny sinoa zany no nanao azy dia tsy dia nirarahin'ny sinoa izy io dia niraisin'ny japonais dia ny japonais no tena name azy ny avy eo ny feheziny dia izy zao no malaza eran-tany amin'io ohatran'ny antsika hoe rehefa tsy nirarahintsika ny papier taimour dia ny zareo maorisiana sa ny créole ny nakany fehezana azy ka ohatr'izay ihany koa io dia rehefa nandeha ny bonsai dia ny japonais zany no nanaparika azy eran'izao tontolo izao dia izy zany no malaza amin'io amin'izao any amin'ny taonjato-telo zany zao no bonsai antitra indrindra ny Japon amin'izao. 30 taona lasa izay no nisian'ny bonsai teto amintsika. Ireo mpiserasera manao izany no tena mahafantatra ny taonany. Misy amin'ny reto mahatratra 500 taona, misy 100 taona. Ny fakany no alalana izany, miova araka izany ihany koa ny vidiny. 40 000 ariary na 200 000 francs vidiny ambany lindrany dia 70 millions ny lafo lindrany. Tsy hoe fotoana fohy ny fikirakirana ny bonsai, mila manana faharetana sy fotoana lava, ny mahavelona sy mitazona ny endriny afinaritra. Araka ny fahitantsika azy zao moa zany dia azo
azo kely izy dia fa kely namboarinao kely tazominao kely a dia mba nefa ny manome endrika manome bika ary manome fahafinaretana araky nefa voalaza ombenombeno moa offrir un bonzay c'est offrir un cœur mahafinaritra be a. Ny 4 sy ny 7 desambra ho avy izao isy atrikasa karakarain'ireo tompon'andraikitra hitondrana ny olona ahalala bebe kokoa ny bonzay. Raha 570 fototra no nampiratiana tamin'ny taona lasa, mahatratra 200 fototra izany amin'ity taona ity, izay andiny faharoa amin'ny hetsika. Pitsidika maherin'ny 3 arivo kosa no andrasana amin'izany. Vao mampalahelo eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena kosa no amaranantsika ny fampahalaam-baovao miparitaka amin'ny fahitalavitra maneran-tany ny tambazotram-pifandraisana rehetra nodimandry Paul Walker, mpilalao sarimihetsika malaza fanta-daza tamin'ilay horonan-tsary nolaloviny Fast and Furious fanadihadiana. Tsy nampozina, tapaka. Izay no azo ilazana ny fahafatesan'ilay mpilalao sarimihetsika Amerikana Paul Walker ny sabotsy lasa teo tany Los Angeles, California. Nampetsipohan'izao tontolo izao ny fahalasan'ity olo malaza 40 taona ity, antony. Izy no mpandray anjara fototra ary nampalaza ilay horonan-tsary Fast and Furious nandritry ny 10 taona ary ny andiany faafito izay mbola ao anatin'ny fanatotosana tanteraka ankehitriny. Lozam-pifamoivozana natsiravina no nahafaty azy sy ny namany iray tao anatin'ny fiara Porsche Carrera nitondra azy ireo hamonjy fety anangonam-bola anampiana ireo traboana vokatry ny typhon namotika ny Filipina. Raha tsy ahivona, ity fikambanana najoron'ny Paul Walker Rich Worldwide, ity fikambanana ity izay miasa anampiana ireo olona traboana noho ny loza ara-boajanahary. Mitatitra ity vaovao ity avokoa ny fahitalavitra maneran-tany raha ny vaovao iray nandeha mafy ny fiaran'ny metinizmy rahalahy ireto ary nidofitra tamin'ny hazo iray nirehitra avy hatrany avy eo. Matsitra hadrano lehilahy sy ny mpamily. Mampatsiany nafaty ilay mpilalao sarimihetsika Amerikana nalaza iray James Dean ny 3 septambra taona 577 izay tao anaty fiara Porsche ihany koa. Mifarana treo ny fampahalaam-baovao tamin'ity hariva ity tomboky lahy sy tomboky vavy. Isaoranao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ny sampana fampahalaam-baovao dia mbola mefy taonanao raha ampitso amin'ny iray ora veloma tompo.